Magnano mbola tsara antsika jiaby. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isaorako rô zandry mirahalahy valahiko afak'andro zay nifampitondra fandaharana taloha teo. Tsy hoe tsy ampy ny rô na hoe agnadisoako ny rô fa antsika tsy hagnano kalanoro miasa an-tragno zegny. Ny fôky tapahana ke ny lava ampiagna, non. Mitohy, mitohy ary mbola mitohy ziska antsika mahita ny marigny, ziska rô olo reto miala eo. Tantara mitohy, azafady. Bon, ialagna tsiny hely taratara navy fôtony ny taogno fa nahazo fa vatagna tsy matoy. Fitaizam-batagna zegny. Nisy tournoi hely nataonay amy maha veteran basket za moa, vao navy za hitanareo mbola maillot jiaby, direct hoe hitafa hidinika amy vahoaka fa sao ndraiky tratran'ny tsofotr'andro io manjary miditra koa novelasy. Tsy ho hisy mega koa rô hitandregnan-tegna. Bon entre parenthèse igny. Za niany hikoragna Majunga Jirama. Fôtony raha nandalo nipoaka Majunga io, olo tokony. Gejain'ny fanjakana mare jirama. Faharoa eny olo tokony gejain'ny fanjakana mare député Nina. Hoaniko anao boka eo député Nina. Mpizahako anao hoe anao tompon'ny Majunga sa za tompon'ny Majunga plus que anao. Fa alohan'izegny tsy ataoko tsy handalo aminay agny, Marobe, Ankarabe, entre parenthèse Ambilobe. Ny any zo fa reniko rangony moaly fa après za baka nagnano live nakà za vao nahazo message hoe fa. Ntsay Christian andeha Ankarabe, Mahavavy na hoe Ambilobe aiza antsika io. Za aloha personnellement en place-nao Ntsay Christian, mivoleza magnano cinéma. Miala tsiny aminao frère, mivoleza anao magnano cinéma. Tsinjokanao fa eny vahoakan'ny avaratra. Aza tampenanao masonay. Sofinay ndray doto fa tsy henoko marigniny fa masonay tsy voatampinao Ntsay Christian. Niany izy nagnano njotso nandeha Ankarabe ary nandeha nizaha fandeha niasa Ankarabe amy pont Ifasy ndraiky Mahavavy. Za aloha tsy mahay hoe ino asa mandeha ao. Za tsy henoko naregny wala tsy henoko nahita panneau amy lalagna ake hoe ah manomboky fagnamboaragna pont Ifasy. Ao ke manomboky fagnamboaragna pont Mahavavy. Meme conseil des ministres za tsy henoko naregny hoe ni-debloquer vola fanjakagna andeha agnamboaragna pont Ifasy Mahavavy. Nefany agnatin'ny vola agnamboaragna RN6 io tafiditra agnatin'io volan'ny pont Mahavavy ndraiky volan'ny pont Ifasy talohan'ny pont roe io voa donc dikan'izegny nandeha eo volan'ny pont roe io zegny tafidriky agnatin'ny fagnamboaragna lalagna RN6 Ntsay Christian apetrako aminao fagnontaniana valia PM. Anao koa olo madio mariky anao zanaka any avaratra taranaka any Ankarabe ny Ambilobe valia nandeha ia volan'ny pont aroe io le nitakian'ny madame de l'art taminareo hoe aia volan'ny RN6 fa tsy niany anao andeha niribiriby zay he hoe any andeha nizaha. Fa ndeha niasa. Asan'ino? Zegny diany Ankarabe agny, ndeha hagnano cinéma koa baka. Rô zao baka sahiragna, fitondragna ty tegna sahiragna rô zao amin'ny affaire-n'ny cocaïne ty fôtony olon-drô maventy aby rô agnatin'ny zoo. Anareo miala tsy afaka fa olobenareo maventy affaire-n'ny cocaïne ty tômpiny. Fa ny madinika aza poretigny. Aza atao fiaignana laoko, fiaignan'ny vahoakan'i Madagasikara. Anareo anie zatra magnano fiaignan'ny laoko, maventy mihina madiniky. Fa zehay miaraka amin'ny vahoaka ary tian'ny vahoaka, zay magnambara vahoaka raha misy. Anareo maventy io gros poisson reo agnatin'ny affaire ny cocaïne Ambaribe io, aboaha ny marigny, paky. Anareo tompon'andraikitry voalohany amin'ny fitsaragna an'zegny. N'ino tsy asekenareo manambotry tompony. Zay anie tsisy raha tadiavinay hoe tompony nangala izy ny commande zo tagny ambara vahoaka malagasy azovy, ninjovy ary andeha eto n'ino, n'ino nagnapidiragna izy à Madagascar. Question mipetraka aminareo mipaky zegny. Donc monsieur Ntsay Christian, zonao droit nao mandeha mitsidika Ankarabe parce que anao bôka mivolagna anao baka Ankarabe. Ankarabe io bôka igny région-n'i Ambilobe, igny région-n'i Mahavavy igny. Jiaby igny natao hoe Ankarabe, zay navian'ny zokilahy ialako tsiny manonona agnaranao Dana ndraiky Francisco nivolagna hoe anao koa mandeha Ankarabe ozy. Kitezindreo tanana ny Ankarabe jiaby, maha ny Ankarabe ny Ankarabe. Ke aza atao cinéma zay frère Ntsay Christian. Anao koa tia mamangy tanàna, fomban'olo mandeha mamangy, za zao koa tia mamangy Ambaribe, za mandeha Ambaribe ne, ndre za koa andeha Ambaribe za tsy ho hitanareo, nareo mihevitra za hijotso ilay aéroport? Ndre garde côte tsy anagnanareo, za tsy mijotso Mayotte, Mayotte za mangala omby, catamaran za mijotso amin'ny Ambaribe. Fa za tsy endriky vognona hagnano zegny, fa mbo ho avy, anareo mila miala eo tsendriky parce que nareo satana, anao aloha anareo losifera. Faharoe, nagnano fitsidihana anazy koa ingahy Ali Abou niany hoe maire ny Ambariobe nitsidiky ny asa natao à Dar Salam, hoe fagnadiovana kanaly mba hitsijovana ny asara ho avy tsy ho tondraka Dar Salam. Za teto fa nivolagna monsieur le député ary tagnatin'ny koragnantsika mirahalahy tamin'ny téléphone raha zegny. Nambarako anao tamizegny Ali Abodo. Ampodiko aminao. Anao koa nisy fipodiananao eo volaniko taminao. Azafady zalahy e. Biafa lalagna Jambe miboaka amin'ny senga madiro kely. Fa io ne lalam-panjakagna. Aoka zava aminareo amin'ny la mairie raha zegny. Lalagna fanjakagna io, lalam-panjakagna, lalabem-bahoaka io. Baka am Jambe eo anao mandalo amin dry Petit Paul io anao mahazo tragnon'i Tompokolahy Zasy Lucien, anao mi traverse Marlin Club anao avy am Tsenga madiro kely. Lalabe io. Biafa lalabe io. Maro boka vahoaka am faritra igny nandenta regny taminakahy. Zoky be, zehe am faritry ty mba mangataka mba tohina mera hoe biafindrô lalagna ty fa ilene vahoaka. Ke niany ampatsaroviko anao le koragnantsika am rahalahy Ali Abodo, mbola ataoko Ali Abodo anao niany pour te respect. Biafa lalagna io. Jambe, Petit Paul, Tompokolahy Zasy Lucien, Marlin Club am Tsenga igny, madiro kely. Lalagna-mbahoaka io. Fa k'aza ribiribegna vahoaka hoe ke. Parce que Marlin Club nandeha nagniditra lakorondreo nandalo agnabon'ny lalabe. Non, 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 oh! Nagnino leran'ny vahoaka manangana tragno madinidinika amy sisin'ny lalagna, amy sisiny tanin'ny Sirama nareo aby bakao, ndraiky Trax, ndraiky Caterpillar, tongisinareo lakoron'olo, tragnon'olo? Nagnino ny Marlin Club tsy sakinareo tongisiny lalabem-bahoaka kony io e? Io tegna lalabem-bahoaka. Monsieur Ali Abodo, mialatsiny aminao, Omer, anao tompony andraikitry voalohan'ny tanàna, ke niany anao nandeha nitsidiky le fagnamboaranareo kanaly à Dar Salama. Bien, bravo, félicitation. Hitanao za tsy nagnano commentaire anareo tao, fa za mitaky aminao amy maha vahoaka mitaregny aminay biafa lalagna Jambe Senga io. Miambigna anao zay ino décision ataonareo, ary io angatako aminareo conseiller ny commune urbaine Ambario be, zahavanareo fa lalagna vahoaka io, trongisa zegny raha amy lalagna io karaha ataonareo mitrongy lakoron'olo. Leranareo mandroboka lakoron'olo, mandravagna tragnon'olo, avoa iraky ny Ravatomanga anareo malaky mitsanga, fa lalagna vahoaka tampenany vazaha, tampenany karany, tampenan'olo zay tia hanampy anareo doto sofiny parce que anareo voapesosy. Non, tsy ambelako nareo taky lalagna io tsy mibiagna, ary volaniko isan'andro anareo amy lalagna io tanky vahoakany madiro kely Ambatoloaka mitretre mivantagna aminao raha zay. Monsieur le maire Ali Abodo, be ny tanànany Ambario be, za tsy mivolagna firy. Tsara raha nataonareo nagnamboatra kanalin'ny rano Dar Salama. J'espère tsy andeha ataonareo cinéma koa fagnamboaranareo izy igny ao, mba ho durable zay vahoaka takinareo vola, ampagnifainareo hetra, ampagnifainareo nino, nefa anizay andeha amianareo raha bobo match de 24 heures. Non, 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 ataova raha durable karaha ataonay zay malegny zay andeha gnefa or zay tsisy avantage azonay. Ataovy karaha zegny koa, volam-bahoaka izy ty, atao durable baka vahoaka ho ravoravo. Nefa Ambario be manonga antsika Majunga. Za baka maro olo magnontany baka aia tsara be anao ty zoko be. Za baka Madagasikara, za baka Fianarantsoa, za baka Toliara, za baka Majunga, za baka Tamatave, za baka Antananarivo, za baka avaratra. Zay volagna Madagasikara ataonao aminakahy, za pare. Anao koa tegna an-drano, za ranomasy, anao koa tondraka, za soro. Hoy zay hen-karabe zay. Bôkô nisy olo aroe telo zay nivola aminakahy: "Ô leroa, ataova teniky Majunga anao koa, teny Majunga e, anao ne zanakan'i Majunga." Nambarako: "Eoa basy, ataontsika le teny Majunga tadiavinareo e, ahaizandreo fa zao boka Majunga. Andeha Majunga basy tsika e." Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabariky Majunga ty fa ela reo nitsakaraka afera maloto aminay Majunga io, tsy nianiany kia wala mbola tsy vitan'ireo foana koa, fa zaka io mbola mitohy parce que zareo reto boko tsy maty voalavo an-kibo zany. Ty fitondrana ny TGV ty misy zaka tsy matindreo mihitsy a Majunga eto. Kabariky Majunga ty, problème nanombohan'ny aferan'ny Majunga Coco Beach ty aloha ambarako eto ny marina, parce que zaho nanontany le tompony, za nanontany olo maromaro hoe ino tsara be mazaka nandalo Majunga eto ty. Zaho tsy niteny hoe tsy ampy ny an'iny valilaiko afakandro na sava ary na ampy ny anazy, fa zao tsy miteny, zahay tsy miteny ary zay tsy mamoaka koa tsy zaka azonay afera mazava, noir sur blanc. Ka eto ty ny ankia zao teniky Majunga. Tompony problème io voalohany, aleo ambarako eto, apoitrako eto ny marina: anao député nina responsable voalohany kabarin'io. Sakafo nanapoizanareo président io. Mangala micro anao de mitomania koa karaha nataonao tary am banja malala banja malaza tary. Anah koa député mazava marina akoho rano ty. Député ny Majunga, akoho rano boko nahaizako anao. Ndraiky volo tsy voabango misakoritaka ty sakorikota. Hum. Anao député Nina noho ny fahabadonao mahadondrona anao, anao ndrô responsable ny sakafo reny, anao mihitsy ndrô nanao commande ny sakafo reny député Nina. Mahandro sakafo to tsy hainao ka ianao mi-commande sakafo. Ino ma zakany hainao? Mba amboarany akaiky koa Nina, ino zaka hainao? Mitomany amin'ny micro? Anah ma mbola mihevitra na mbola nianatra tamin'ny EPP Mahabiby taloha tary hoe mitomany an? Amin'ny micro devant premier ministre, nga premier ministre io Zanahary? Ao io renao razana? Anao ndrô bado fa vahoaka Majunga tsy voabadonao leroa. Ambarako nanao zany. Anao to diplôme tsy am-paosinao, fahaizana tsy anananao, anao mandeha mi-commande sakafo. Ndraiky nombia, mba ambaranakay koa ny député Nina, ndraiky nombia anao nahita Majunga nahandro sakafo, koa laoka natao coco, dikan'izany vary amy rano. Fa na koa nanao vary amin'ny coco, dikan'izany laokanao tsotratsotra. Fa na tsy nandeha nanao kabary mahadraba anao, nandeha ni-commande anao fa hoe ataovy vary amin'ny coco dia ataovy koa akoho amin'ny coco. Oh! Kabaka fa nataonao coco, vary nataonao coco, koa mbola nasianao amboniny koa saosy crevette. Manao akory hozy izy le bidon. Mba andramonao tompony koa ny mihinana an'izany leroa nina jereko anao matanjaka zany. Ampidiro anaty kibonao jiaby boka zaka zany. Ampidiro vary am coco, ampidiro koa akoho am coco de ampidiro koa crevette sauce. Jereko kibonao blindé sa manakory. Mbô tsakarainao aia nta misy jangoany. Tsefoko izy ny efa niteny taminao Nina, aza mavandy anao, mamalia anah koa fa matra, hoe oh commande-nao zany anie ozy izy tsy aminazy. Commande-nao zany tsy mety nambaran'ilay olo iny ay. Aleo avoaka ny marina Asimo. Zao ne zanaka malagasy, Madagascar jiaby tsy haiko. Haiko jiaby. Fa zao ka zavandesana. La olo iny fa niteny tsy mety zany. Oh, anah ma mi-commande sa zao? Teninao zany Nina. Bon ok ary, nanao manafo iny. Nataony le vary am coco, nataony le akoho am coco, nataony le crevette am saosy, bôkô tsy haiko n'ino le saosy faharoa, misy saosy roe tao. Ny ankia kabary tsy haiko hamono président nareo, anao miala bala, non, président Andry Rajoelina, za manambara anao, io député nao minono misolelaka io, nina io nanao commande an'io zaka io. Mbola tsary nisy ta Majunga teto le roa am commande vary am coco ka hina akoho am coco de hina akoho am saosy koa tsy anao nina anao aboko anie aboko anie zaka tsy hainao anie nina kara ty zay k'aza baribarinao k'aza badoenao anao tsy zanaky ny Majunga anao tsy boaka Majunga fa anao zaza nandesina boaka Kôtsôtsôry tany anao navy Majunga anao boko miteny fa anao baka Majunga mandehana mody. Ny tsakarainao bona maro fa ampanenteko anao ka tsepiny any kia. Aiza anao fa zao zanako ny Majunga. Mbola tsary misy zany. Koa na fa mihina vary am coco ambarako anao Nina, anao mihina kabatra tsotratsotra ampiarahanao aminazy. Fa anao ndihina coco, vary coco, akoho, sauce crevette, anao mandeha jangoany. Tsakarainao jangoany, ata jusqu'à mazava wily. Ka akory ma ataontsy anao le commande? Ka inina, ino moa mba andro sakafo inina mba anontanianareo anazy kony? Mba ino andro sakafo hainao Nina mba teneno anakay koa ata za moa tsy matoky anao mahandro ro mazava koa anao mahandro sakafo Nina za moa tsy matoky mihina parce que zaka zany tsy hainao. Député-n'i Majunga. Zaka hainao, anao mbola nianatra tamin'ny EPP Mabibo teo, ampatsaroviko anao. Reny kopikopinao kamaradinao manangy reny, mbola tamin'ny EPP Mabibo teo, menacendreo, oh ndesinao ma kitaponay reto fa zay reraka fa anao koa ny agny tsy mitondra an'ity anao mahazo patrosy. Besta Antsoroko, zany zakainao mpitondra kitapon'ny namanao rehefa rava amin'ny lekoly eo Mabibo EPP. Fa ankoatran'izay tsisy zaka hainao. Mpitondra kitapon'ny namana, zany ny asanao tamin'ny EPP Mabibo. Sao tsy hainao Nina. Zaka zany ampatsaroviko anao. Ahaizanao fa za mahay anao. Fa tsy ny ankia. Hotelin'ny zanak'i Majunga mandeha tsara mijoro tsara ara-dalàna andeha potehinao amin'ny tsy fahaizanao fahabadoanao. Tompon'andraikitra voalohany ianao député Nina Majunga miteny aminao za Rajoelina aleo aboaka ny marina. Zao tsy famatra. Misy problème koa resaka jirama mbo idirantsika bôkeo fa aleo tsenky le marina mizaka ty ambarako ny atombohan'ny sakafo boka amy député Nina miseho azy roly anga anao Cynthia Rokiroky sa anao Angelina Jolie anao to karaha korano volo tsary mibango akory ma ataonao hibango vola ta maramara tsisy ambony lohanao. Olo misy maramara bôka mba mibango fa anao maramara ino? Akoho rano? Ka eto zany, zay raiky voalohany problème iny coco beach iny, ka zaho mitodika aminareo mpanao fanjakana, aza potehinareo ny operateranay zanakan'ny Mahajanga, aza potehinareo ny. Tanoranay Mahajanga ary indrindra indrindra aza ataonareo l'escalier fanongana tanoran'i Madagascar reo reo na tsy nianatra na tsy nangala diploma na tsy nividy diploma ny arabo hotellerie karaha zanaka anareo nomena diploma nividiana tany Dubaï fa manafo reo nianatra jiaby ary haindreo resaka fandrahoana sakafo zany. Reo koa tsy nahay nahandro sakafo fa ela zay ta Madagascar teo jiaby fa poitrie. Fa aza simbatinareo karan'io zaka. Avelao izy hiasa, sokafy ny hotelinay. Zay ty kara misakafo Antananarivo any. Maro le hotely sakafoananay Antananarivo any, zay marary kibo fa zay tsy manao hoe ah le hotely ty tsy nanjary. Fa ny ankia nao président ndro narary kibo aho vadinao aho mpiaradia aminao de hoe l'hôtel katona non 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 tsy ekenay zanaka ny Majunga zany miara mijoro jiaby atsika Majunga tsisy hôtel afody zany wala gadraina zany koa zaka nataony miala tsiny aminao zoky lahy Coco za tsy mpiteny anao parce que haiko ny soa nataonao anay zay. Zaka ny vitan'i Coco tamin'ny vahoakan'i Majunga mbola tsy vitanareo mpitondra ny Majunga ao zany. Zany lehilahy Coco zany. Mbô mbaranaka ino zaka ny vitanareo nataon'i Coco ka tsy ny vitany. Leranareo mangataka service amin'i Coco hainareo. Fa ny ankia nareo nanao commande tsy aminazy Coco nde poretinareo oh! Vahoakan'i Majunga mifaza amin'ny torimaso tsika. Io zaka tenenina io tsan'andro foana. Fohazo jiaby antsika Madagascar amin'ny torimaso. Fa reto fitondrana reto. Tsakaraka Bonamar reo a! Aleo mihetsika any andreo ka jepy ahaizandreo anazy. Intoxication alimentaire. Rajoelina, minisitry ny energie. Anao Rajoelina tompon'andraikitry ny vatatenanao. Fantatrao fa anao andeha hanao 8 mars à Majunga. Nanino tsy nitenenao minisitry ny energie ô? Zao andeha Majunga ein! Zao tsy maintsy hisakafo bôkô za mila mandeha la piscine Majunga. Donc k'aza tapahinao jiron'i Majunga. Anao anie président anao miteny fa oh zaho mandeha Dubaï, oh zaho mandeha tsy haiko Chine, oh zaho mandeha Etats-Unis, oh za anakanakay mipetraka frontière any Suisse tsy haiko France. Tsy ambelanao laolo. Minafikinao président ambelao. Ataovy toa aminao tompo minafikinao fa k'aza atao aminay Majunga. Nanino tsy sakinao nitenenina ministre ny energie Olivier hoe. Hoe aza tapana jiro ny Majunga fa zao ho avy. Ary zao hanao fety ny 8 mars. Maninona tsy ataonareo enquête koa Jirama hoe manino tapatapanareo jiro zao président république anie eto e. Fa tsy manafy kely manao fitadiavana velon-tena andeha potehinareo noho ny fitendakananareo. Amin'ny manaraka anao mitondrà cuisinier, hélicoptère anao feno bazary, zay place anao mandeha anao mandry sakafo Rajoelina. Sao koa manaraka anao andeha tany hafa nahazo poizina koa ataonao fa mipoizin'ny vahoaka, andeso sakafo, andeso glacière, zay place anao mipetraka amin'ny hélicoptère anao mandry sakafo. Jirama, mba ambarao koa ny monsieur le ministre Olivier, mba firy fananan'ny vahoaka mipotehinareo Jirama mba naloavinareo vola, mba nampodinareo volan'ny materiel-n'ny vahoaka, sakafo tsy mba rina isan'andro nefa antsika Madagasikara voalohany tsy mihina sakafo ara-dalàna maneran-tany. Mba valio koa zany ministre Olivier, valio koa zany premier ministre, valio zany anareo mianakavy amin'ny fitondrana. Firy? Angazy reny vidina bôjo a bazary ao. Adinonareo jiro tapatapahinareo isan'andro. Télévision-n'olo, frigo-n'olo, congélateur-n'olo, fer repassé-n'olo, zakan'olo jiaby simbatinareo amy Jirama montraka tsy hainareo mitondra aty. Anareo amizany tsisy ke mba ndray andraikitra ah loavina vola fa simba ran'olo fa rehefa olona tsy mandoa vola malaky ery nareo mandefa technicien manapaka jiro fa ran'olo simba anao anareo tsy miteny tsy manao inona tsisy fandraisana andraikitra ny Jirama. Donc aza atao arabika mitroatra zahay vahoaka. Hoe frère bonjour Châtelet. Aza atao arabika mitroatra zahay vahoakan'ny Malagasy. Fa nareo bado ay. Donto. Matoa misy zany intoxication d'alimentaire zany, voalohany tompon'andraikitra ny Jirama. Valio, mba firy télévision, radio télé ny zavatra ny vahoaka ny simbatinareo amy Jirama mba naloavinareo vola nefainareo fa boaka aminareo le problème. Valio. Asaivo mamaly voici les dents décapsulateur nareo iny, madame Lalatiana iny boko voici les dents ndreo iny. Ozy izay Majunga hoe voici les dents décapsulateur. Asaivo mamaly Lalatiana. Firy matériel soudeur électrique jiaby ribatin'ny Jirama reto mba niloavinareo vola. Poretinareo vahoaka andoa vola. Tara fandoavam-bola de ah manonga 5%. Tena marina teninao zandry lahy. Zahay tanora mahavita mitondra an'io Madagasikara io mandeha lavitra plus que izy indesinareo nikolenareo anaty lavaka aty. TGV tsisy raha lana azy reto. Hoy izy Diego mahay azy zay TGV io ne zaka ratsy. Tingivy. Miala tsiny amin'ny ray aman-dreny. Zany boka anaran'ny TGV io aminay avaratra any Tingivy. Be dia be ne tanora mahaleo an'io e! Ary fa be dia be ny tanora vita fianarana. Fa tsy anareo, taona firy nareo eo, potenareo, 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 olo miasa l'usine, olo miasa mampandroso tanora, manome asa tanora, ny andreo ino zaka ataondreo prison, miasa prison, zany ve ny tanjona andeha omenao fa hoe mamirapiratra Madagasikara Rajoelina? Prison, de ny madinika ampidirinao ao fa ny maventy reo tsy sahanao ampidirina. Miala tsiny aminao e. Noho ny zanany zay nividy diplôma vandivandy hôtellerie tsy haiko tany arabo tany de potehana daholo le bandy kely manana lôtely manana ny maha izy azy reny, miala tsiny e. Zaho miteny antsika vahoaka malagasy, mifohazo amizay fa fotoanany zao, aza matory tsony. Raha mbola tsy, zao fakomaly sa omaly zaho niteny anazy iny, hoe raha tsy hiova ny fihetriky ataonjareo jirama fa nomeko solution tsika vahoaka, aza loavina ny volan'ny jirama, avelao tapahandreo jiaby jiron'i Madagascar fa fahabarakandreo zany, ataontsika ville morte na pays morte Madagascar, tsisy mandoa vola. Baby trosa nataonareo jirama ny eo tsy vita, koetra avy zany. Ny eo tsy madio ny eo popretina, eo tsy vita ny eo sosoagna. Miala tsiny aminareo e! Rehefa tsy mahay anao ministre ny energie mametraha fialana de mialà. Fa zaka io tsy hainao hita mibaribary mihitsy na hatrany nahatongavanao teo monsieur Olivier ministre ny energie tsisy raha niova nitombo aretina karaha sida jirama nandeha nangala eto mba oh ingénieur baka Israely. Ingénieur ny Israely hoy. Mandrak'ity nandroany mba lazao anakahy koa ny tsy efa taona raiky na velona olo eo. Mba inona tatitra? Mba inona zaka niova ny entiny ho an'ny Jirama ny Madagascar? Tsy hitako. Zaho aloha tsy mahita. Bôkô za tsary naheno azy nanao tatitra. Ka normal fa nifindran'ny virus ny lainga ka. Fa tampina amin'ny PSO sy ny tgv ka ino koa moa zaka andeha tenenin'ny DG ny Jirama eo. Andeha teniteny foana koa. Ka mazava ho azy. Raha ohatra ka misy zany intoxication alimentaire zany noho ny hadalana roa ihany. Ingénieur Bobo Majy israélien lahy io fa tsy ingénieur de vrai. Ingénieur Bobo Majy hozy izy zay Majunga. Ingénieur ata izy tsy mahay manao tatitra. Ata izy tsisy zaka tenenina izy rangona avy eo jirama tena jiramaty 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 zany. Bôka hitanareo jirama reo, za hiteny anareo vahoaka anie fa haiko misy amindreo mpiasan'ny jirama reo niteny anakahy système ndreo hoe reo zany mandeha manao relevé de compteur, ino zaka ataondreo reto mpiasan'ny jirama reto? Izy miditra anaty lakoronao andeha hanao relevé compteur na izy miditra anatin'ny tranonao hanao relevé compteur. Izy mijery tseniko hoe ino moa zaka misy anatin'ny tranon'olo reto, ah misy congélateur, misy frigidaire, misy groupe, ah izy misy télévision, misy chaîne, ah misy canal plus, bon mitombo facture parce que misy zaka maro anaty tranonao. Zaka teneniko anareo mala vahoaka. Compteur anareo aza atao anatin'ny trano fa masondreo mijery zaka anaty tranonareo ampitombosindreo compte ino prix ny courant nareo. Ataovy an-tokotany, ataovy amin'ny baraza ry compteur de ataovy anaty cadre, juste le fitaratra kely misy chiffre iny foana aboaka. Gadrao la clé bien sécurisé. Compteur-nareo amin'io tsisy zaka hitan'ny masondreo eky anaty lakoro ndraiky anatin'ny trano fa zany système-ndreo io. Reo samby rô foana anie niteny kabary zany aminakay. Avoakao an-tany, ataovy amin'ny baraza compteur-nareo de ataovy anaty cadre vy mba tsy hangalarin'olo koa bôka. Fa reo manao mason'ny rabosy sady mason'ny tarondro sady mijery aloha mijery afara, reo olo andeha hanoratra chiffre to laolo 15 minutes, 20 minutes izy manoratra chiffre io. Izy amin'iny mijery gauche droite hoe ino moa anatin'ny tranon'olo reto, de iny ampitombona amizay baka facture ambony. Nefa ny anao amin'io zara fa mahazo jiro ndraiky rano an-trano. Zany système ny Jirama jiaby zany. Aleo voaka ny marina. Eraky ny Madagasikara zalahy, tsisy jiro, tsisy rano, potehanareo fananam-bahoaka, de manasa tanana madio nareo, fa tary le député akoho rano ny commande sakafo, namparary kibo anareo mianakavy, de hôtelin'ny bandy kely potehana. Non, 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 aza atao karaha zany, président. Manan-janaka anao, teteky any anao mbo hanan-jafy ary mbo hanaranaka, sao de zanaka manjafy antaranaka anao maray anefa alahelon'ny vahoaka aty. Globe ozy izy Clotera zay mivadika. Hoy izy Clotera globe mivadika, masikiny mety ho lasa mpanarivo, fa nareo mpanarivo mety ho masikiny ary sarotra aminareo koa hiangana. Tsisy zaka tsy potehinareo faritany jiaby. Majunga zany boka mbelao kabary ndraiky ny ankia. Patrimoine-nay Majunga reharehanay. Gymnase potehinao Rajoelina. Aiza le gymnase? Aiza le manara-penitra? Io ne teneniko anareo vahoaka malagasy, ty fitondrana ty mamorona tsy hainy fa manimba malaky. Hitanao Ratsiraka? Nanamboatra gymnase izy taminay ta Diego tany. Izy tsy nanao werawera. Izy tsy niteny hoe ka za hanao gymnase le plus grand gymnase de l'océan Indien, non. Zay taloha milalao basket zany tamin'ny tsy haina teo ho an'izay mahay Diego. Coupe de champion de Madagascar, coupe de Madagascar, coupe de présidence basket zany teo tamin'ny tsy haina teo. Anao premier ministre mahay an'izany. Tsy anao premier ministre mihitsy tsy ambarako an'izany. Io tsy hainan'i Diego io place nisomanay basket taloha. Grâce à Ratsiraka paix à son âme nazahoanay io gymnase io, Diego io. Fa ny ankia potehinao gymnase-nay, patrimoine-nay, ray aman-dreny benay anie tompony anaran'ny gymnase teo e. Dadabenao mety tsy asianao hajany Rajoelina fa ray aman-dreny benay, dadabenay Tsiranana nanao an'iny gymnase-nay tady Majunga teo nandeha nipotehanao io, bôkô io tsy vita io. Zay ne tsy miraharaha manara-penitra anao e, fa ny zaka nataon'ny ray aman-dreninay k'aza potehana. Anao sady tsy mahavita no mamotika, io boka izy io, stade Mahamasina. Werawera jiaby boko io. Hoy izy zay Majunga zay ambarako anao Rajoely a. Mbola tsary nisy arivo nampiangana ariary. Fa toujours ny ariary foana mampiangana ny arivo. Tsy haiko hainao dikan'izany na tsy hainao fa ndana manontany aminay Majunga any ianao. Mbola tsary nisy arivo nampiangana ariary fa ariary foana no mampiangana arivo. Mianara fitenim-paritra anao. Président atao amin'ny teny gasy tsy hainao aby. Tao teny vazaha zéro. Atao teny gasy kabôtry. Normal bôko lekôly tsy nandianany ke. Reto bôko le raisiko le tenin'ny député Raholdina hoe misy taranaka an'izany hoe de mbola tamin'ny andran'i Jesosy. Fa Rajoelina ty ne le taranaka an'le tsy lekôly tsy tia azy fa izy ny tsy tia lekôly. De io ny résultat, bado. Miala tsiny aminao président, tsy solution fanamborana, fanagadrana ny vahoaka, indrindra fa ny tanora. Anao mihitsy ny tena ampiana ny tanora, omena fahalalana ny tanora, omena an'izao tanora, ny ankianao mandeha managadraka tanora, député-nao tsambory fa io ny tompon'ny commande, nina, akoho rano. Porteuse cartable ny EPP Mahabibo tamin'ny fahagola. Ah, antanio anazy fa hainy zaka zany, tsy famarana zany. Manana vavolombelo zao masoko nahita koa. Menacen'ny copine camarade reny, oh andeso moa ty fa anao ny ankia mahazo patrosy anao koa tsy mitondra an'ity, ah mitondra tokoa. Ka zao miteny Jirama. Koa fa tsy leonareo le raha le roa. Mitenena ny marina. Abôkô cinéma-nareo fitondrana régime-n'ny tgv reto, paseky zay fa hainay jiaby tsinjaka anareo. Bôkô fa renay jiaby tsinjaka anareo. Tatra amy zaka marina gauche reo reo manao zaka hafa droite. Tatranao amy zaka marina droite reo reo manao zaka hafa devant. Tatranao amy zaka marina devant reo reo manao zaka hafa derrière. Io foana. Ay, izy ty ma lalao baolin'ny Alban ndraiky Kiki mirahalahy sa izy ty lalao baolin'ny Dezy Monstre? De eo ahodikodina eo. Zaka ataon'ity fitondrana ty ne fanandevozina moderna, esclavagiste moderne, zany ataon'ity fitondrana ty, reto régime tgv mianakavy reto. Miala tsiny aminao Rajoelina fa efa zany ny zaka tianao atao, esclavagiste moderne. Salut Saïd. Fa vahoaka malagasy tsy bado. Abôkeo zoky valako afak'andro nefa niteny, n'inon'ino zaka ataonareo aminay Majunga eto, koa mbola izy efa-dahy manjanaka, nanjanaka ary mbola mpanjanaka, zay zaka maloto ataonareo aminay Majunga eto miboaka foana. Ny marina tsy maintsy miboaka. Basy zao zanaka andreo miteny anareo ny marina, tompon'andraikitra commande ny sakafo Nina, député Akorano. Ah, anao tena mahay Majunga marina. Directeur teo manko tamin'izany andro zany i Ramitsangana, Ramitsapa, directeur Ramitsapa bôko tao nio nitantana an'io EPP Mabibo tamin'ny fahazany. Tena mahay Majunga marina anao Josoa. Fa tsy eto nareo manadio tena, diovinareo ny tenanareo ary amin'ny cocaïne, diovinareo ny tenanareo kabarin'i Majunga, diovinareo ny tenanareo kabarin'i Toliara, diovinareo ny tenanareo kabarin'i Tamatave. Oh! Ataonareo bado moa vahoaka. Zaka tsy itovizantsika vahoaka amin'ny ambanivolo anie zao raha raiky foana hoe atsika mipetraka amin'ny ville. Fa raha resaka jirama atsika mitovy ny ambanivolo foana. Samby mantsaka rano de samy miaina amin'ny maizina. De solution omeko anareo vahoaka malagasy amin'io jirama io. K'aza misy mandoa vola ny jirama raha tsy mi-retabli complètement eraky ny Madagasikara ny jiro sy ny rano. Avelao reo dobon-trosa. Afaka oeraoera edy reo amizegny. Ataontsika be matetiky bôko tsika miteny hoe oh, ville morte, basy Madagasikara ataontsika pays morte, aza aloavina volan'ny Jirama, mitovy foana anie. Zegny koa anie tsy azoko aminareo vahoaka e, anareo mandoa vola tsy mandoa vola, anareo miaina ao anatin'ny aizina, ko tsy aleo tsy mandoa. De avelao ho hitan'ny havany eo izy e. Izao koa ko avy kabary. Hum, zao fa ny tenanareo teo tsy possible anaovana an'io sommet io aminay Ambaribe be tao. Kôry tsy niboaka iny. Zay nga hangina vava zany, zay tsy voavidinareo am pesosy. Bokeo vavanay tsy ampifodinay. Koa zaka marina, hitanay fa tsara ho an'ny vahoaka zay tsy miteny. Fa koa zaka tsy marina, mamono vahoaka zay miteny. Mitaraina aminay vahoaka. Matoa ne reo vahoaka reo fa tsy mitaraina aminareo député tokony tonga saina nareo e! Vous êtes des députins. Adosiko anatin'ny valako. Afakandro Christian, ino mavita mitondra firenena ino? Ino mbola tsy namadika vahoaka an'i Majunga zany ary tsy possible izy hamadika vahoaka an'i Majunga. Tso-dranonakahy avy aminao valilahinao zany valy. Afakandro Christian. Atokisako iny valilahiko iny. Koa izy iny tsy natokisako izy iny tsy nanambady anabavinakahy ziska ny ankia. Ndraiky reo nanaranako ho avy koa zafy. Ho ela velona anao valy. Ka zany zaka teneniko aminareo vahoaka malagasy. Atsika kazakadalaindreo. Oh menacena tara manofa oh miakatra 5% belô miakatra 5% kajy reo ampanongaindreo 10% kajy reo ampanongaindreo 10% aza mandoa koa tsy azontsika ara-dalàna ny jiro sy ny rano fa reo ny mamorery atsika viraviraina ohatran'ny bado angaha tsika tsy possible ireo ny bado fa tsy atsika. Ataontsika pays morte Madagascar. Ampanetetsika reo vahiny ho avy Antananarivo reo. Ny zaka mianjady amintsika vahoaka malagasy. Sommet iny boko nafindra Antananarivo any. Le 24 avril. Jereo boko. Zao teto raha tadidinareo zany teny hoe Lafo tsy zakan'ny tsenan'ny paosin'ingahy gouvernement ny hanaovana le sommet tany Ambariobe. Mbola nandeha werawera nandeha werawera à la fin tsy possible ny ampiakarina Antananarivo. Ino amizay ataon'ireto mpamono afo reto? Manao olo-draba. Misy ramatoa zay nataondreo interview hitako, mpamono afon'ny fanjakana ty na ah bôkô tiako tiako lety, mpanao gazetin'i Tananarivo reto misy tiako fa misy tsy tiako. Nambaran'ny mpanao gazety reny ohatrinona moa zany ny vola ho laninareo amin'io sommet io, bohia, kofona, tsy tafitelo le ramatoa. Ino zakany valiny? Ha mbola jerena iarahana mandinika amin'ny gouvernement, ha. Sommet afaka fanjava raiky latsaka kely ny ankia mbola tsy hainareo hoe ohatrino vola ndeha laninareo amin'io nefa ny volam-bahoaka ndeha ataonareo amin'io andeha hangataka koa boko reo zio mbo tsy akaraka don any ivelany koa boko andeha hanaovana vola amin'ny sommet io ny atahorako hoy izy izy le valilahiko ry afakandro Christian. Za am place nareo a, mpitondra fanjakana any Madagascar zao menatra, menatra zao ay. Naterin'ny Comores le volamena 49 kilos. Mba inona geste nataonareo am Comores? Anao boko niteny Rajoelina hoe hanome vola Comores. Mba inona geste nataonao am Comores? Hein? Navy covid 19, Comores nanampy anao ara-bola. Ny ahy ny atahorako, hein, valako afaka andro Kristy boko ny teny, tandremo sao de hivadika vy koa le volamena 49 kilos. Zandry lahy Siteny koa boko niteny an'izany. Fa eto atsika mihaino, ino zaka ndeha tenenin'ny fanjakana aty zao hoe tonga any an-tanindrazana, tonga eto an-tanindrazana ny volamena 49 kilos tany Comores. Ino koa tsika zao, ino koa ny zavatra ndeha andengan'ny ngahy minisitry ny mine. Ino boko lapan'ny mensonge minisitry ny mine. Mosipa ino. Mosipan'ny jardin Kaila. Minisitry ny mine, ah ino mosipa, mosipan'ny jardin Kaila amin'ny Isabely ary e. Andeha tandrinesintsika moko zao vandiny koa. Asaky hiteny izy zao hoe tonga à Madagascar le volamena 49 kilos tany ama tany Moroni de andeha atao inona, apetraka aiza? Fa raha tsy zany avadikindreo chiffre io de ataondreo le vola anaovana sommet antsasany amizay anaty paosy. Maty eo domo. Maty eo domo e. Zao fa ela ny teny. Tsisy journaliste zany Gauthier. Journaliste am-pesosy zany misy Gauthier. Journaliste jabora vava zany misy Gauthier fa le vrai journaliste tsisy Gauthier zany. Tsisy journaliste ny Gauthier mahasahy miteny ty fitondrana ty. Milazao eto amiko miboa aminakahy eto. Ny anketsika manao kalizin'ny tanàna. Merci aminao. Anao zany mahay anakahy anao. Matoa anao miteny hoe kalizin'ny tanàna ma kabary ty ewa ataontsika kalizin'ny tanàna raha ty. Paix à son âme ho an'i Zokiary. Zany. Ny andreo rehefa zaka mivadika chiffre, ah haindreo mamadika an'iny chiffre, ah avadika andreo pesos direct zaka iny. Bôkô tsy hitanao aby iny zaka natao le pesos. Ao, diviser. Anjakanjakao samy anana. De samy mameno mamody vava. Ben oui. Zany anie izy ty. Fanjakan'ny laoko hozy aminareo. Madinika, maventy mihinan'ny madinika. Ka isaorako ny valilako afak'andro. Eto antsika miaraka miasa valy. Tsy ambelantsika kabaron'ny Majunga ty. Tsy ambelantsika kabaron'ny cocaïne io. Tant que tsy mivoaka ny marina, le gros poisson. Iza nanafatra an'io, iza ny tompon'io, ary iza nampiditra an'io teto. Tsy ary nisy kay zaka misy départ, nisy arrivée kay tsisy tompony. Matoa iny nisy départ nisy tompony. Ary matoa iny avy amin'ny arrivée misy tompony. Za bako misy zaka tsaroako zay tamin'ny sambokely, za nianatra tamin'ny école frère Mariste ta Diego. Ataoko tsetsatsetsa tsy aritry le raha. Ho an'i Diego mety mahay laolo ty, bôkô ah io tena nanana ny naha izy azy ta Diego teo. Roland Bikini. Io Roland Bikini io ambarako anareo, bisikileta koa miteny, ah bisikiletin'i Roland Bikini miteny. Koa mbola tamin'ny faha course bisikileta ta Diego teo zany lehilahy Roland Bikini zany nikoizana. Fa zao izy, rehefa commence niditra amin'ny taona maha ray aman-dreny azy Roland Bikini, manao course bisikileta, manao tour ny ville ny Diego iny, départ hotel de ville, mijotso Colbert, mihodina hotel de la poste, manonga Campard iny, manonga am Sirafy iny poste iny, hop bazary kely iny, Justine Bezara iny, mihodina parkage-n'ny Namaika, miboaka parkage-n'ny Ambilobe, mijotso Colbert iny koa. Ka ino zaka ambaran'i Roland Bikini, iza amin'io la queue? Nefany izy fa la queue. Izy amizay tenenao, oh anao karaha la queue ry Roland Bikini, non! Zaho tsy la queue, mbola misy reo afara ao ne, hitanao reo reo manenjika eo, nefany izy amin'io la queue. Fitondrana ty manao an'izany. Reo fitondrana farany bady nefa reo mba miteny fa reo mba mamirapiratra Madagasikara. Ialanareo kabary. Mamirapiratra nino? Fananam-bahoaka mampirapiratra anareo? Volam-bahoaka? Manao koriky? Mitady tsy mahevoko? Ka atsika vahoaka mila mifoha. Tamatave ny vonoana tanora tsy nisy suite ny ankety fa fanadihadiana misokatra. Taninarivo mandrak'ity ny androany raharahan'ny Rôrô tsy nisy suite-ny. Ikongo mandrak'ity ny androany fanadihadiana mbola tsy nikatona. Diego za tsy hiteny, atsika jiaby mahay. Ambario be bôka aiaiaiaiaia. Maro afera Ambario be. Ambario be nisy afera fangalarana zaza very organe. Mandrak'ity ny androany fanadihadiana tsy nisy farany. Tsy hay hoe nanakôry. Dossier classé. Anabaviko ny vonoina tam prison 1855, paix à son âme. Nankia, tsy saky atao ankety, tsy saky ambara fa tandremo fa za manana dossier miboaboaka ko. Navy aferan'ny tanin'ny Sirama, projet présidentiel, nendreo boko zaka jiaby projet présidentiel, nefa président efa tsisy vola amy résident amin'ny finance, areo ndraiky misy projet, fa le projet tsy hitanao aiza. Tanin'ny vahoaka, tanin'ny Sirama ravana, tranom-bahoaka ravana, nefa après tsy hitanao hoe aia ma ty projet ny présidentiel ty, tsy loziny mitsangana, tsy zaka bavata, zaka andeha hitsanganandreo, andeha hanao hôtely ho an'ny zanakandreo parce que zanakandreo nahazo diplôme nividiana tany Pesosy, tany amy tanin'ny arabo de hoe hitondra ny hôtellerie, hôtellerie oui c'est ça. Aza atao aminay Ambario be any hôtellerie-nareo zany, zay manana hôtely, mahampy anay hôtely aminay ao. Zay mila loziny mampiasa tanora, mampiasa vahoaka. Zay mila école mampianatra zanaka anay, université, centre d'information, informatique, zany tsakarainay Ambario be fa tsy l'hôtel, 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 l'hôtel. Hay, zay ma tsy mahay mahandro sakafo an-tranonay. Zay tsy karaha nina mandeha mi-commande sakafo mamono président. Ka atsika vahoaka zaka telo takatrika. Liberté totale ho an'ny vahoaka malagasy. Liberenareo gadra politika. Etat federaly apetrao. De angorono valizinareo de miala eo nareo. Fa raha nareo tsy hanao an'izany, aleo ara zay hitaky an'izany. Ary takinay ho mandrakizay. Tsy avelanay raha tsy mipetraka raha telo reo. Fa hoerahoeranareo fa tapa-dalana nareo. Ka eto mipody zao Ambario be. Sokafy lalana monsieur le maire. Jambi, Petit Paul mahazo tranon'i Zasy Lucien, mi-traverse io tany Barin'i Marlin io, Marlin club zany, miboaka mitsenga iny madio kely, sokafy lalana io, io lalam-bahoaka, io tsy lalan'ny foronina Aliabodo fa lalam-bahoaka, anao mbo tsy teraka lalana io fa teo, za zokinao to fa nahita lalana io ary mpandalo io, sokafy fa mitaraina ny vahoaka amin'ny lalana io. Fa aza baribarinareo ao fanamboarana lalana ao fanamboarana canal, zay anie tsy malain'ny développement fa lalana misy aza tapenana. Angaha rehefa hoe misy vola Marley Club ka hoe te hanao zay ataony à Madiro kely eo de nareo mangina, non! Marley Club izy tsy nitondra lalana ndraiky tany boaka tany tany nisy izy tany. Resaky ny langilangy io mbo avy atsika, aza matahotra anao Josoa. Idiratsika resaka langilangy. Aza matahotra anao fa ho avy amy langilangy io atsika. Zanaka omby tsy ampianarina milomano ny aty resaka langilangy. Aleo fa ho tenenintsika. Ataontsika dossier spécial izy io, langilangy io, satria manabaribary vahoaka loatra ty mpitondra ty. Ka zay no zaka ambarako antsika vahoaka malagasy, mifohaza fa torty nanonga vato zegny reto fitondragna reto fa tapa-dalagna rô, tsisy raha tsy forognondreo amizay, tsisy raha tsy avandesandreo. Ka reo koa mitsakaraka boanamary mihetsika anandreo ka tsipy. Fa reo ndraiky koa tsy mahita boanamary tsy ho azondreo ka tsipy. Ampitsakaraindreo tsika mbary vato mihetsika anandreo ankifiny. Zay ray tadiavindreo boanamary ka tsipy sa mbary vato ankifiny. Ka isaorako atsika jiaby mitandregny nagnaraka teto tamin'igny dinidiniky fôfôky nataontsika igny. Ka aoka anareo mpitondra handinika hamakafaka hamadika ny mpito lelanareo fa aza manao lelan'i ramatoa decapsulateur voici les dents. Lalatiana. Mosipan'i Njabely bôka iny. Rehefa mafana ny raharaha zay vao henoy zao. Hitanareo molotrinazy iny, jereo bôka molotrinazy. Anareo koa mahay Majunga, jereo bôka baka avotra bôka katsepy avy iny, izy misokatra varavarana karaha ty iny. Manao karaha iny molotry ny Lalatiana. Karaha varavaran'ny baka avotra i kôly am pôro eo. Matevina amizay zaka ty. Wassalam alaikum warahmatullah wabarakatuh. Bon week-end jiaby atsika.